misi lipides, ianareu Raymond Reni, ianareu sapanjakani, sapanjakana mbuni, meramila na civilia, sireu voka maru manutu na nzawa 14 octombre izao. Tsy pasoka ny efa malama betsaka ny fanazavana teo, misy ny fampatsahivana ny tantara, misy ihany koa ny fampianarana lesona, ka zay no mahatonga ahy hoe tsy pasoka an'izay a efa voalaza teo ny tena koa fa hitondra fanazavana vitsivitsy sy fampatsahivana ihany koa mahakasika ny tantarany zany a 14 octobre izany. Fohy tamin'ny daty io ny Republika ny Madagasikara, zany hoe zavatra tsy nisy nisy taorina an'izay fitsanganany Première Republika izay. Republika maha republika azy a dia fahefana fitondrana miverina amin'olona malalaka, vahoaka malalaka, zany hoe tapitra treo zany a raha ny tantaran'i Madagasikara manokana ny tantarany fanjakana na ny fahampanjaka. Tapitra teo koa ny tantarany fanjanahantany matoa nitsangana repoblika zany a, tapitra treo a ireo karazana fanjanahana nisy tamin'ny tany sy ny fanjakana, ka nanomboka teo a no nisy an'izany a fitambarany malagasy a niara-nitondra ny tany, nametraka olona anankiray dia président Philibert Tsiranana no nanokatra an'izany Republika Madagasikara izany. Ankasitrahantsika izy ary mivavaka ny fanahiny koa isika taranaka avy ety afara, fantatra fa nanamarika ny tantarany Madagasikara izany. Ny mampalahelo nefa inina vonoina izany tantara izany, alevina izany tantara izany a, nefa raha oharina amin'ny fahaleovantena dia ny 14 octobre no manan-danja kokoa amin'ny tantara amin'ny Madagasikara satria nanambatra antsika ho iray. Fa ny enina amby roapolo jona dia fahaleovantena ny Madagasikara, izay fahaleovantena sarintsariny hatramin'izao fotoana izay fampiresantsika, satria tsisy an'izany fahaleovantena izany a ny eto Madagasikara. Raha naleo tena antsika efa sambatra antsika, raha naleo tena antsika nanan-tsafidy, raha naleo tena isika efa afaka niala amin'izao toerana izay misy antsika amin'izao fotoana izao. Raha hoharina tamin'ny 14 octobre nitsangaran'ny repoblika zay nidirantsika tao anatin'ny fitondrany Dadabe Tsiranana dia mifanalavitra, mitovy amin'ny lanitra sy ny tany ny fahasambaran'ny malagasy tamin'izany fotoana izany. Marina sa tsy marina? Ekentsika satria tamin'ny Première Republika ny Madagasikara ny malagasy dia isany firenena afrikanina fahaefatra tsara fiainana. Tamin'izany a mbola nampitombona n'le oabolana manao hoe rehefa manambady misy mifanambadiana miteraha fitolahy miteraha fitovavy possible zany, ary nanao an'izany fomba zany ny malagasy taloha. Mora ny fiainana, misy ny asa, sambatra nivoaka malagasy. Zany no nisy a tamin'ny Première Republika. Tamin'ny Première Republika ihany mampatsahy aho ireo nosy rahavavy manodidina antsika zay mipetraka amin'ny mahazanaka azy, satria Madagasikara no niahy azy ireo, na ny Komoriana, na ny Maorisiana, na ny Sechelois, iza koa na ny Reunionais mikarama amintsika ty. Tsy mpiasam-panjakana ambony fa mpikapa fary ampiasaintsika malagasy.
zay no fatsika milaza fa niadana sambatra ny vahoaka malagasy tamin'ny première république. Zay zavatra izay zany tsy resahintsika amin'izao. Inona ary nahatonga an'izao fantrahana izao? Raha nisy fiandohan'ny république, nisy fiandohany koa ny fahasambaran'ny vahoaka malagasy, nisy ihany koa ny fiafarany, ary mbola tsy vitatsika manarina azy hatramin'izao. Satria rehefa naongana teo amin'ny fitondrahana président Philibert Tsiranana dia nirafitra zay niorenan'ny première république mihitsy noho ny fafaina. Dia petraka ary mifanontaniana, iza ny tia-tandrazana? Ilay voalohany ve zay nahatsara antsika, nahasambatra antsika, sa ny nanongana nandrava ny rafitra? Ena ambenimpolo taona teorina antsika amin'izao fotoana izao. Compare antsika ny folo taona, raha 58 à 72 14 ans zafady, sa 12 ans, 14 ans tondranany président Tsiranana. Hoaritsika amin'ny 66 ans tsy nitondrany, eo tsika defa mahafantatra hoe tsara lavitra ny 14 ans nitondrany par rapport ny 66 ans ny ainantsika amin'izao fotoana izao, izay nanesorantsika azy. Satria hoe io tsy nampandroso antsika, io tsy nahatsara antsika, dia nisoloantsika. Tsy président Tsiranana nisoloantsika fa nirafitra zay a ny orenany firenena no nisoloantsika mihitsiny. Zay le mauvaise foi zay, satria décentralisation na ny fitsinjaram-pahefana tena izy a no nisy a tamin'ny première république. Nisy an'izany budget provincial zany a tamin'ny fotoanany andron'ny première république. Ny commune, ny district, ny province nanana autonomie budgétaire. Ny foanana tamin'ny alalan'ny ordonnance 63015 io a lalàna nametraka nio a budget provincial io. Inona ny tanjona amin'izany? Famotehana ny fahefana, famotehana ny fitondrana, famotehana ny fahaleovantenany faritra tsirairay a, distrikta tsirairay a, commune tsirairay a eto amin'ny Republika Madagasikara. Zay no ikalifeko miaratsiny aminareo ray aman-dreny amin'ity firenena ity, isika rehetrarehetra zay manatrika eto a, fa Generaly Ramanantsoa traitra aminy traitra, satria izy no rangory fototry izao fahatrahana zao. Nahatonga an'ireo fahefana rehetrarehetra, nahatonga ireo karazana rena rehetrarehetra, na vola, na fahefana, na kolotsaina, na vangongo amin'ny fanjakana fibe. Zao tsika tompony mangatakatiny, tsisy antenaina intsony. Reraka atsika, etsaka atsika, mila manolo filoham-pirenena hatramin'izao a tsy meritreritra hamerina ny orafitra io. Raha tena tia-tandrazana atsika, miverina amin'ny aloha atsika, fa tsy nahasoantsika izao centralisme a outrance zao a, tokony miverina atsika amin'ny décentralisation. Na tiatsika na hala atsika ninninona nyfanazavana atao a, tsy maintsy décentralisation manavitra ity firenena ity, tahaky ny nampandroso andreo firenenehibe zay hitatsika mijoro amin'izao fotoana izao. Na fédéralisme io, na autonomie de province io, na décentralisation a samy mety, fa ny centralisme kosa tsy possible. Nasoloantsika ny rajoely androany, andeha ametraka rakototsika na ametraka rabe, fa raha voarafitra io tsy miova, dikan'izay a mbola hoahongantsika koa président farany io. Inona ary no manakana antsika malagasy tsy verina amin'izay a rafitra tamin'ny première république zay? Inona no manakana antsika? Ka zao a amaha solombavam-bahoaka anareo any dia manam-pikasana, satria ny fitondrana misy zao a afaka mamoana an'io ordonnance io a amin'ny alalan'ny conseil des ministres, fa tsy ataondreo izany, ankadalaindreo tsika.
Ah, zay no décentralisation tena izy. Nefa la pambena na tiajaina. Gouvernera tokony izy le benfarty. Tokony fidina. Nefa tsy fidina io fa tendrendreo. Amizay a amafakiraro zany izy olo apetraka eo. Tsy manana fahaleovantena satria tsy voafidy. Ka noho izany, hotohizako le teny teo. Tsy anao anio fanjakana satria mametraka olombitsa no mpanefoefo mpanankarena amin'ity firenena ity fankoatran'izay manompo azy ireo. Mbola mitovy amin'ny fahampanjaka zay. Ka tsika malagasy a tsy andevo. Ary tsika malagasy any koa tsy voafatotra koa. Raha malalaka tsika andao hiady a hijoroan'izany décentralisation zany a fa izany a no mametraka ny fahalalana ho any rehetra ahafahantsika mamerina ny fahasambarany voaka malagasy. Manana an'izay vina zay any tenako amin'ny masolombavahoaka agny ny ametraka proposition de loi ihany koa hamoanana ny ordonnance 73015 io hofoanana raha ekeny rasolombavam-bahoaka zaho mino a manam-panahy ary manan-tsaina ireo solombavam-bahoaka amin'ntia fitoampiasana vaovao ity zay a mandritra ny dimpona handany an'izany fa zany no mahasoa ny taranaka mampara. Ampotiko tsy problemin'olombelona no misy eto amin'ny firenena fa rafitra rafitra zay mamerina antsika any oriana efa nanao a ny tamin'ny fotoanany fahampanjaka izy ny lazaina teo zay a ny rehetrarehetra eo an'ny mpanjaka na ny zananao na ny vadinao na ny fanananao dia ny mpanjaka soloantsika koa vazaha nanjanaka antsika mbola mitovitovy amin'izay mamboly vary ianao gnany mpanjaka mpanjanatany zay gnany colon izy tsika ny tany rehetrarehetra hatramin'izao mbola misy gnany colon na ny vadinao a na ny zanakinao a amireo amin'izao koa moa fafanambady koa lele samby lehilahy a mbola gnandreo koa zay no misy ka raha tsika mbola mametraka an'izao rafitra misy zao mbola olo vitsivitsy a zay a mitondra amin'izao foana no mpanankarena fa sisan'izay zany a ahantra fadiranovana tapitra eky zay ampieky zay mifoaza amin'izay tsika malagasy fa tsy mahasoa antsika zao rafi-pitantanana iaina ny firenena izao farany a tsy ho lava resaka aho a mampatsiahy ihany ny tenanay satria raha tsy miteny an'izany aho a dia mamitaka anareo satria ny solombavam-bahoaka anareo a dia tsy isan'ny solombavam-bahoaka manompo olombelona fa manompo fampandrosoana rehefa tsy mahasoa antsika tsy maintsy toerintsika izay a ny fampianarana nazonay fa zah kosa tsy manaika ny tsindry atao amin'ny voaka malagasy a indrindra fa isika eto tampitanana mahajanga zay a misy manakontana eto tsy azo akena zany mijaly mipiasam-panjakana mahazo menasy isan'andro sasany afektena mihitsiny a noho ny hevitra tsy mitovy tsisy ny fahalalana tsika nefa tapitra ny fanandevozana hoe tsika ka tsiketsika zay angao ampionareo solombavam-bahoaka anareo hanadio an'ity tanàna ity hanatsara n'ity tanàna ity tsy vitako samy rery ity efa mifoatsika na vita nampandresy ahy a tao anatin'ny fifidianana farany teo ary mbola manoy aho ary mbola tsy tapitra nytolona ka toanonareo a ampionareo a fa tsy maintsy a mahitandrariny tsika amaranako azy a farany de farany misaotra mpikarakara na atomposan'izao a lanonana izao engane tsy janon'androany a ity fankalazana nyity 14 oktobra itya matoa vonoina izy tia misy antony lehibe aho inona ny antony itya no afahatsika mamakatra hoe ahoana moa ny première république tsy resaina io ndresaintsika de 73 député nanao ino ma 73 député ino raha nataondreo jaly zao tsy ry soronasana ray mitsangana amitsikety aiza 73 député tsisy masaky miboaka orinasa misy amitsikety tsy misokatra ary ampahafantariko zay androany a mbola tsy vita izy io ary mihidy izy io mitaraina ny tompony
satria fanjakana mihitsy ny manidy azy. Tianao ve tsika? Za tsy matoky a tiany fitondrana zao tsika. Tsy matoky a filoham-pirenena mankatia antsika Madagasikara, mankatia antsika Majanga indrindrindra. Sokafa ndray matao filoha io orinasa bitko io a fa mahasoa nivoaka ny Majanga io. Hainao zany iza no mifehy ny orinasa io, iza no mamatotra ny orinasa io, iza no mahazo tombony amin'ny fidia ny orinasa io. Olona akaikinao andre matofoloa, rehefa tsy ho tenenareo io olona io a amin'ny assemblée nationaly eo milaza azy hoe sokafo a fa tsy fanananao, raha manambola anao a manokafo amin'ny volanao fa tsy fananan'olo a no mila iantofanao. Problème zay amintsika eto satria solombavam-bahoaka rehetrarehetra de efa nivaro-tena manary fanahy a manoloana ny tsy fandrosoana misy amin'ny région Boeny. Haindreo zany fa tsy te hiditra amin'izany reo. Zay nambarako teo, tsy manompo olombelona atsika ary tsy matahotra olombelona ihany koa fa matahotra nanahary a ary matahotra anareo vahoaka ihany koa, satria feom-bahoaka feon'Andriamanitra fa ny olombelona mitovy. Mandalo tsika ambony nyity tany ity eto a ka tokony hifankatsara, hifanampy, hifanohana amin'izay mahasoa fa tsy hifamitaka. Ataoko zay a orientany orendanitra ary ampatsahivoko zay amin'ny assemblée nationaly a hanokafandreo an'io. Haiko ny dossier rehetrarehetra mahakasika an'io de A Z. Io lazay koa rehefa tsy ova hain'ny président de la république anjarantsika vahoaka ny Majanga manokatra an'io fanagnatsika io. Zay angambany a hotohizantsika resaka fotoa magnaraka raha ohatra ka misy ny mahatsara an'izay a de tsy maintsy isy a ny fidinana an-dalambe ho fitakina fanokafana ny fananatsika io. Ataotsika zay, ananatsika zo zay, droatsika zay fa tsy mety a ny olona mandany vola mahatapitrisany maro a nefa idina misantony maro fa mbola ho detaileko aminareo. Ka izay angambany a makasitaka antsika rehetrarehetra ny ainy teo foazonareo ampoponareo ampy zay fanjanahanatsika malagasy, mifoaza amin'izay, mifoaza atsika fananatsika Madagasikara fa tsy fanangan'olo tokana na ho an'olombitsy. Ho ela velona 14 octobre, ho ela velona Madagasikara. Misaotra tompoko.